Avy any amin'ny faritra, fa compte fake te hi-véhiculer an'io resaka fédéralisme io. Fa il faut savoir que tsika Malagasy any, zavatra tena haitsika indrindra de manao an'io lalàna io. Haitsika tsara ny manao hoe anova rafitra, haitsika manamboatra an'io lalàna io, on sait très bien faire ça. Fa ny problème atsika ny appliquer anazy. Tsika Malagasy tsy mahay mi-appliquer, tsy mahay manaja lalàna. De ireo mpitondra antsika ireo tsy mahay manaja lalàna. Eo amin'ny teny hoe io état fédéral, tout le monde peut être d'accord à être hoe manaraka an'iny hoe état fédéral iny. Fa zao ny problème, tsika tsy manara-dalàna. Zay ny problème voalohany indrindra ao Madagasikara. Raha resaka état fédéral, de tsika tsy manara-dalàna. Ary io tsy profiter mihitsy ny vahoaka rehetrarehetra, fa hi-profiter ny atao hoe ny olona ambony manam-bola. Je m'explique: ao Madagasikara de feno petit baron zay zany ny système atsika Madagasikara ao. Feno raha ohatra ny hoe te hitondra ao Madagasikara, de feno petit baron eran'ny faritra, eran'ny tanàna kely de misy petit baron foana. Dikan'izany tsy ny, comment dit-on ça, io système fédéral io, ça peut être plausible. Fa ny voalohany indrindra alohany mila hoe ny carte Madagasikara de voafaritra tsara voalohany indrindra zay. Ny faharoa, tsisy limitation ny carte Madagasikara am'izao e. Ny faharoa, déconcentration du pouvoir. Tiako tenenina, déconcentration du pouvoir zany manomboka amin'ny pouvoir ny président de la République. Tadidio tsara fa amin'ny président de la République manondro ministre, ary izy koa mbola manondro ny olona miasa ao anatin'le ministère, fa le olona tompon'le ministère tsy afaka misafidy ny ekipany. À partir de ce moment là zany de efa biaisé. Normalement tokony hoe ny olona ohatra zao hoe ianao zany tafiditra ministre, de ianao misafidy ny ekipanao hoe reto daholo ny ekipako ato anatin'ny ministère-ko. Ianao afaka mitondra ny ekipanao raha ohatra aty andafy no, fa aty andafy efa état unitaire, fa on est déjà décentralisé. Dikan'izany de décentralisé hoa za tsy niteny mihitsy hoe déconcentré. En Madagascar mbola hoe concentré ny pouvoir, mbola loi napoléonienne mbola mandeha ao Madagascar, satria tsy nahay nandefa ny étape rehetrarehetra azon'ny région puissance ny mpitondra mifanesisesy. Zany état fédéral zany de manome pouvoir tsirairay an'ireo baron reo zay efa difficile, efa teneniko anareo hoe efa sarotra zany no mampa comment dire, mi-unir zany e. Efa sarotra zany indraindray no mi-convaincre an'ireo baron reo, de ireo baron reo ihany ne no hitondra anareo, fa anana puissance ngeza be ndry zareo. C'est-à-dire ny eo amin'io tany io, ohatra zao hoe any Tuléar, de hitanao hoe le resaka fotsiny hoe simplement resaka base Tuléar io, raha ohatra hoe baron no nitondra teo, tadidio tsara fa raha hoe Tinoka Roberto zany no nitondra teo tamin'izany fotoana izany, de efa vitany zany no base Tuléar e. Efa tsy afaka miady intsony ny vahoaka fa efa nohaniny zareo, satria efa namidiny zareo tamin'ny Amerikanina e, raha tamin'ireny androny Rajoelina reny. Fa maha état unitaire anazy de tsy nanana pouvoir. Na de nanana pouvoir Rajoelina, de tsy maintsy hoe manaraka ny lalàna farany ambony. De marché public aza nareo mieritreritra mihitsy hoe nareo ny andeha azo anazy, satria nareo anatin'ny fokony ana sy ny fokony ana io eo amin'izay le hoe tsy resaka foko fa resaka hoe intérêt amin'ny tsirairay avy. Là, ils vont utiliser leur intérêt, de ny intérêt anisa no de andeha be indrindra koa, tsy ny intérêt an'ny gasy mihitsy fa ny intérêt an'ny karana. Avereko aminareo hoe ny intérêt an'ny karana no andeha be ao, fa tsy ny intérêt an'ny gasy. Ny intérêt an'ireo vahiny ireo ny andeha be ao. Raha ohatra hoe Siteny zany nitondra ny Tuléar, satria tsy maintsy mikendrikendry hitondra ny Tuléar, de tadidio tsara fa c'est un bon vassal te karana. Donc ame puissance bebe kokoa an'ireo fatikaranareo. Ny état unitaire, raha ohatra hoe on veut aller dans la, zany hoe état fédéral zany, de mila étape be de be ary mila 50 ans. Raha tianareo hoe andeha tsara le izy, de mila 50 ans. Fa ny retiny hoe tianyreto atao voizina aingaringana be vojo maika, satria maninona? Satria ny intérêt personnel andrareo no tiana ampidirinao. Ny aty andafy ny déconcentration du pouvoir, je vais vous dire, en 1900, la déconcentration, c'est dans les années, ça a commencé quand, la déconcentration? En 1984. C'est ça, décentralisation, déconcentration, 1984. Nasiany mena daholo ny préfet 1982, 83, 84. Mena daholo, mena pouvoir ny préfet. De rehefa avy eo amizay, de mena ny pouvoir, tsisy gouverneur intsony fa tonga de préfet no mena ny pouvoir. De eritreretinareo hoe ny la loi Maptam de 2014 raha tsy diso a. De rehefa de la loi NOTRe 2018. Eritreretinareo an'izany hoe firy taona zany zareo nanome puissance petit à petit any région. Tsy nataon-jareo hoe aingaikaingana be fa par étape, par étape io zavatra io tsy mandeha ohatr'izao. Ary za tsy sûr ko hoe io président anareo io zay miteny, zay ny anteneniko anareo hoe sarona zavatra ohatry ny maloto io satria ny président anareo faly mahazo pouvoir. Le PRRM faly mahazo pouvoir de nametraka ny namany rehetrarehetra sy ny havany. Am'izay izy tsy afaka mametraka ny havany intsony. Preuve izy hoe anala ny pouvoirany, satria ny pouvoirany président de la République Madagascar am'izao tout puissant be. Preuve izy analan'izay pouvoiran'izay. Manontany anareo za, de nareo mahita ny valiny hoe tsia, de teneko anareo hoe tsia, tsy prêt io PRRM io ame izarany pouvoirany. De eo ny teneniko anareo hoe io état fédéral teneniny sy teny isan'andro io de ifampisarasarahana foko fotsiny. Tiany isaraka ny foko malagasy, tiany en fait tsy sisy adipoko ao Madagasikara anareo raha eritreritra hoe isy adipoko. Tsisy adipoko ao fa isy extermination anapoko anankiray ao. Ny foko pension tsy jerenareo tsara fa ny leader ny Merina de miditra any am-ponja daholo amin'izao. Tiany zareo affaiblisena zany io foko anankiray io, satria io foko io no matanjaka indrindra amin'izao. Peu importe ny tenenareo amin'izao hoe tsy ny Androy no matanjaka indrindra, ny Androy no mitetika andeha haka place amin'izao, fa tsy ndry zareo no matanjaka indrindra amin'izao. Raha resaka hoe intellectuel, de ny foko Merina mbola matanjaka amin'izao. Ary io nomeny vazaha depuis la colonisation. Ny foko Merina mena place, meny vazaha place ambony kokoa noho ny foko côtier sy ny tariny, côtier rehetrarehetra mihitsy, ny foko de la côte rehetra mihitsiny. Raha ohatra nareo hoe ny voalohany indrindra, ny foko mahay indrindra amin'ny ao Madagasikara, de ny Merina ny faharoa, de ny sud-est fahatelo. Voilà, fa reo zany ny voalohany indrindra sy faharoa, ary amin'ny farambodiny ary ny Androy. On va juste regarder hoe ny liste hoe isa mahay, samy mahay te, samy tsy mahay, de hitanareo zay. Ça, ce sont des données statistiques afaka jerenareo amin'ny Google na Chat GPT, fa zany ce sont des données réelles zany, fa tsy hoe miteniteny foana zahako efa miresaka an'izany. De ny tetavin'ny io président PRRM io de hiaffaiblir ny foko. Raha ohatra nareo mahita anazy hoe mahita foko Merina zao hoe manao alliance miaraka amin'io PRRM io, de ny intérêt personnel zay ny ao anatiny ao, fa tsy ny intérêt ny vahoaka malagasy, ny foko sy ny tariny. De mbola tady mbola système resaka foko io zay mbola ao anatin'ny ministère zany, ao anatin'ny antenimieram-pirenena koa, mbola ao anatin'ny système malagasy zany hoe raha ohatra ianao zany tafiditra, de hoe tsy maintsy tenena hoe foko avy aiza ianao, de hoe eo de misy quota io. De misy quota io. C'est pour ça que je vous dis, sarotra be io resaka état fédéral io. Raha ohatra hoe tena hoe état fédéral, de raha ohatra olona misaina anjareo, de nanontany fotsiny izy hoe déconcentration du pouvoir. Zay aloha no nanontany voalohany indrindra. Zay ho nanontany izy hoe décentralisation, de rehefa avy eo zay ho nanontany hoe état fédéral. Fa raha izy ny tonga de manontany hoe état fédéral, de tadidio zay fa anakorotana zay ngany no tadiavinao sy de sy me foko matanjaka kokoa no fokony io zany. Zay no nanontanyko tamin'ny voalohany hoe homme d'état ve io, homme du peuple ve le PRRM io, sa homme de clan? De zavatra hitantsika de comme am'izao de mivaovalo ny fanontaniako hoe homme de clan ny PRRM, satria ny fianakaviany rehetrarehetra, en plus un népotiste, satria fianakaviany rehetrarehetra no mipetraka eran'ny ministera, de ny fokony mandeha aloha. De matoa izy mametraka ny karana aloha koa, satria izy mety isy karama. Donc misy miteny hoe le Cynthia, zareo miteny hoe dondrona, de zany vous rentrez, miditra jamba, tsy mahafantatra an'le, tsy mahafantatra akory hoe mila étape be de be ny io zavatra io, fa tsy hoe mandeha tsotra oatra hoe alefa de akorina fotsiny oatra ao. Tsika raha tsy nanaraka lalàna tamin'ny resaka état unitaire, ahoana tsika ny avita anaraka lalàna hokorotana be io amin'ny état fédéral? Il y aura des millefeuilles administratifs. Ça va être, ah non, mais ça va être difficile, hein. Everinareo fa hoe mandeha fotsiny hoe afaka anao passeport nga io passeport io ny hoe passeport nay zany afaka ataony aty amin'ny any amin'ny faritra sy ny tariny. Bien sûr, io ny afaka anatao koa raha ohatra hoe état unitaire. Ny aty andafy za manao passeport zany, mandeha préfecture fotsiny de c'est bon. Da ils ont juste déconcentré le pouvoir en allant à la préfecture, de manamboatra ny na am'izao raha mairie fotsiny manaovanao taratasy, de tonga any préfecture, de préfecture fotsiny ny signé sy ny tarany, de c'est bon, t'as ton passeport au bout d'une semaine. Et c'est compliqué. Tsika île, continent ngeza be ny eo ampitantsika eo. Raha tsika any tsy mahay miray hina, de mihinana tsy fihinantsika, satria continent ngeza be io koa. Raha ohatra izy iray hina, de afaka miray hina, de afaka, na hoe tsy iray hina, de afaka mi-envahir am'izay ny tanitsika, satria trop séparé loatra les pouvoirs, éparpillé les pouvoirs. Même dans une guerre aussi sont hoe il faut se concentrer sur un domaine fotsiny, sur une bataille, mais pas sur tous les fronts. Là, on va se battre sur tous les fronts. Finaritra mihitsy efa milaza vaovao. C'est compliqué, hein. Ny olona mieritreritra hoe moi je suis pour l'état fédéral raha ohatra hoe manome puissance en région sy ny tariny, mais pas avec ce gouvernement là. Reo tsy avitinino reo fa napotika amin'ny Madagasikara no ataon'ny Siteny zay efa napitrany Rosy eo amin'ny tanitsika, mbola ampianao an'io état fédéral io. Ils sont même pas capables de résoudre un problème simple, ny électricité sy ny rano ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. De andeha hisososo amin'ny zavatra. Ça, il faut des élections, il faut des référendums, il faut des élections. Mila élection, mila référendum. Ny élection pas présidentielle raha tsy vitan-dry zareo ao anatin'ny 5 taona, hijanona 5 taona ny zareo eo, de nareo manaiky rebirebena zany reo amin'ny teny hoe de nyroso tao daholo ny vedranisany, de normal zany teny hoe nyroso tao daholo ny vedranisany. Faites attention aussi au compte fake. Be de be ny compte fake mody miteny véhiculé any hoe anaiza hitadoana anareo any, anareo merina, anareo zao, nareo bourgeois sy ny tariny. Faites attention à ces comptes là reny compte Siteny reny mampime anahy, de tenisany eo amin'ny université zanaka merina ihany no mitonatonana manao manaratsy ny foko tenisany. C'est ça qui me fait le plus rigoler en ce moment. Nareo ihany zanaka merina ihany nanapotika an'io, satria nareo ny université ao no mpiasan'ny Siteny manao an'ireny compte fake sy inona moa tiako tenenina, désinformation de masse reny. Tsy fantatrinareo ve ny conséquence ny zavatra ratsy atao hoentin'io, hoentin'ny Siteny amin'iny fédéralisme iny? C'est pas le moment am'izao raha ohatra hoe resaka fédéralisme sy ny ana hoe changement de système, on est d'accord, fa il faut que ce soit porté par une volonté politique, hoe candidat na république ny Madagascar, candidat na présidentielle, fa tsy mitonatonana amin'ny olona ao anatin'ny transition. Ka moa tsy tenenindra hoe transition, fa tsy haiko na transition ty na intérim, fa ndrareo tsy mety miteny marina amin'le resaka na io fitondrana io raha maramara de ao anatin'ny zavatra maramara ve nareo hoe na tafavoaka zavatra madio. On ne lave pas, on n'obtient pas du propre dans de l'eau sale. Je suis pas contre l'État fédéral moa ny teneniko anareo fa cependant ny fomba voiziny zareo an'io de ratsy. Ny fomba voizin'ny Siteny an'io fomba voizin'ny PRRM an'io de ratsy. Hitondra antsika ny ankizy hitondra antsika ny tsy atipoky io, fa extermination ana foko, c'est différent. Tsisy ady fa exterminer fotsiny, simple. Ny tête pensante rehetrarehetra efa miditra ny dokotera eny lazanjareo fa atteinte à la sûreté de l'État e. Olona ny manam-pahaizana daholo, ny manam-pahaizana merina daholo ny lazanjareo fa atteinte à la sûreté de l'État miditra ny ponjy io e. Patrick ene dokotera e, tsy iza koa mbola dokotera atao ny enjehana atao koa. Zay manamanam-bola rehetrarehetra de ampidiriny zareo any am-ponja. Ça a commencé comme ça, hein? Solution finale ny azy nanomboka ohatr'izao ny atao solution finale ny tonton H. Fa nareo no mbola jamba, nareo no mody vendrana, fa rehefa misy numéro eo amin'ny lohanareo eo sy eny amin'ny tananareo rehefa tafiditra any anatin'ny golaky sy ny tany ngamba nareo, satria rosy no miaraka aminy eo, de zay ngamba nareo manomboka mieritreritra sy mihiratra fa io fanavozana io de ampisarabazana amin'ny Malagasy. Io resaka état fédéral io de ampisarabazana amin'ny Malagasy, tsy amin'ny resaka hoe adipoko fa amin'ny resaka extermination. Jereo tsara na resaka fivavahana, raha le mec il se radicalise tonga de za miteny anareo mbola tsy nandray an'ny cardinal farany ambony indrindra ao Madagasikara. Tsy mety mandray an'le cardinal farany ambony indrindra ao Madagasikara le PRRM, de fantatrinareo zany hoe izy koa zany ilo ny guerre de religion iny efa hitako efa ela iny fa ho ataony koa iny ary ho potehany iny katolika ao Madagasikara. Olona kely saina tena hoe olona quand on donne le pouvoir à un clown, ny fitondrana lasa cirque, et c'est ce qui se passe à Madagascar aujourd'hui. Menareo any mety menareo sa nalainy ny adin'ny Gen Z, de lasa Gen Z roa instrument politique fitsarana, instrument politique an'io fanavozana io anapotehana foko anankiray sy anapotehana any Madagasikara, de que pour des intérêts personnels. Nareo mieritreritra hoe raha ohatra zao hoe ny foko anankiray zany tafavoaka, de hoe izy ifavoriser an'le fokony. Vous mettez le doigt dans l'œil, ny intérêt alohany. Io resaka adipoko io zay le hoe diviser pour mieux régner, état fédéral zany division zany, diviser pour mieux régner. Mety io raha ohatra hoe tanàna ngeza be ohatry ny États-Unis, ohatra hoe continent ngeza be ohatry ny États-Unis, tanàna ngeza be ohatry ny United States, fa tsy mety io raha ohatra hoe tanàna insulaire ohatry ny Madagascar pour l'instant, surtout que tsika tsy mahay manaraka lalàna. Ona ny lalàna tsika anie tena henjana be, fa ny fanarahana anazy neny tsy haitsika. Et moi, j'avais plus une proposition beaucoup plus intéressante, fa za koa raha ozy izy hoe natondroko tamin'izay olona zay, de mesany ohatrany hoe mesany le projet, nefa fantako tsara mihitsy ny hoe projet important ho an'ny Malagasy a, le hoe mahay manaraka lalàna, mahay manaraka procédure, miady amin'ny corruption, miady amin'ny pauvreté, mampianatra ny zanaka mitondra. J'avais ce projet là pour Madagascar, fa tsy io resaka état fédéral io. État fédéral io a, dans 50 ans io, dans 100 ans io vao hoe peut-être que avoaka raha manaiky ny mpitondra anala ny pouvoirany, parce qu'il faut d'abord déconcentrer le pouvoir. Fa reo mpitondra reo zany vao tonga eo amin'ny fitondrana io a, de ny zavatra anina, de ny zavatra constatentsika, de miteniteny izy hoe état fédéral, état fédéral, rehefa hatreo zareo mihemotra, satria hitan'zareo daholo ny conséquence ny tsy anana ny pouvoir, tsy anana tanareo. Ny président vazaha zao tsy de manana pouvoir be firy tsony, satria ny déconcentrena ny pouvoir, décentralisena ny pouvoir. Et ça, tsy prêt ny mpitondra anareo am'izao, satria mbola homme de clan. Il faut un homme d'état, et c'est pour ça que je dis il faut un homme d'état pour insuffler zany a sy miporter an'io resaka hoe fédéralisme io, fa tsy olona miklonona loatra reny, parce que ça va tsy tonga any am'le but tedavina hoe manome puissance aux régions, fa ame puissance amin'ny olom-bitsy fotsiny, cercle privé fotsiny omeny zareo puissance, raha ohatra hoe ka reo no manao an'izany. Ary le tsy tena miteniteny état fédéral io, olona tsy nianatra reny a, ary tsy mahafantatra ny conséquenceny, fa ny fitiavan'ny vola sy ny ampanakarena azy fotsiny jereny. Avereniko hoe tsy nianatra, il ne sait même pas qu'est-ce qui implique. Raha nareo tsy fa tsy nianatra reny, raha iny nasainareo manao discours du début jusqu'à la fin comme moi je fais aujourd'hui, il est incapable. Moi, je fais la one again ny discours-ko am'izao, miresaka aminareo zao a, ataoko je fais la one again. Fa izy ahoana? Est-ce qu'il est capable aujourd'hui hoe mandahatra idée ohatry ny nataoko io? Non, il est incapable, satria tsy fantatry ny zavatra teneniny. Zay ny teneniko hoe ny ankabeazan'izay miteny eo de tsisy mahafantatra ny zavatra teneniny gamany a, 2 % no au fait ny zavatra teneniny sisany zay, de hoe kala anaty, kala anaty, fa ils comprennent même pas ce qu'ils disent. Zany déconcentration dans un état unitaire hoe mi-passeport-nay zany, resaka passeport zany ao anatina état unitaire, c'est possible si tu fais à la préfecture, tu any amin'ny mairie anao manao ny taratasinao, de any amin'ny préfecture anao manao signature. C'est possible ça si le président veut déconcentrer son pouvoir. Ça commence par la déconcentration du pouvoir, nefa ny zareo tsy miteny an'io fa mody fédéral, fédéral. Dikan'izany a, anapotika foko izy zay, hoe tsy fanana zany, fanapotehana foko anankiray. Fa aminareo nareo vous détournez le problème ailleurs a. Fa tadinareo tsara fa na ny Tutsi a, de ohatrohatr'izay koa ny hafarany a, ny Jiosy a tany Allemagne, de ohatr'izay koa ny hafarany a. Et c'est ce qu'on va terminer, on va tous terminer comme ça, satria fitiavan-tenan'olona anankiray io. Tsy resaka hoe idée tena, hoe idée tena, hoe idée madio, fa raha ny zareo ny tena nieritreritra an'izany idée madio zany, de déconcentration du pouvoir natao. Fa manina ny tsy samy teny zareo hoe déconcentrer ny pouvoir? Satria tsy sahy blessé an'le le mpitondra izy, matahotra, de mody état fédéral avec de inona zany? Ça emporte quoi? De ça se limite où le pouvoir ny président de la République? Dans ce cas-là, on dit PRRM, ça se limite où? Satria tsy maintsy hoe. Tsy maintsy hoe déconcentration du pouvoir zany manome pouvoir an'olo hafa. Tu donnes le pouvoir à quelqu'un d'autre. Zay le anjy resaka hoe déconcentration du pouvoir e. Tsy anao ntsony manana pouvoir rehetrarehetra, t'as plus le pouvoir absolu, tu dois répartir. Est-ce qu'il est prêt à répartir le pouvoir, ce PRRM là? Ny zokony lahary efa manina moa any amin'ny port ny Tamatavy ça rackette des gens tous les jours, tous les jours, tous les jours. Mena place tsara, il peut plus mettre son frère à Tamatavy satria tsy fokony Androy à Tamatavy, fa anapotehana foko anankiray fotsiny io. Jerenareo tsara, René Nico Roberto niaraka tamin'ny fitondrana Rajoelina, mody mifankahazo izy sy teny. Fa raha kosa raha ohatra hoe dadanay kely dia nampidirina tany am-ponja satria merina. Samy nanao ratsy izy anankiroa ary ty Nico Roberto raha mbola nanao ratsy be. Na le Max Fontaine iny raha mbola namono olona tany namono olona tany amin'ny Varamada. Tsisy nanenjika an'ireny e, tany amin'ny Base Tuléar. Raha nareo nanaraka, tsisy nanenjika an'ireny. Samy ratsy ny nataon'izy mitsam fa le naivo kely tafiditra any am-ponja. Zay olona rehetrarehetra mahasamy teny ka foko hafa dia miditra any am-ponja, fa raha ohatra hoe fokon'ny mpitondra dia tsy miditra any am-ponja. Nareo hoe maharaka hoe c'est un homme de clan. Homme de clan no mitady tadiavinareo hanao véhiculer état fédéral. Ça ne fonctionnera jamais. Il favorisera toujours son clan. De anapotika clan nareo jamba kely daholo, fa efa misy ny milice politique an'io PRRM io e, ny bandeau rouge ny PRRM zay efa niteny mihitsy hoe anapotika ny merina. De nareo mbola mitakona ihany, tsy hitanareo reny vidéo nandehandeha rehetrarehetra reny, bandeau rouge pro PRRM. Efa mandeha tsikelikely le fanapotehana an'le foko anankiray, fa le foko anankiray koa moa matory vendrana loatra. Après, c'est comme ça, c'est forme désolant mahita antsika malagasy matory loatra, fa zay ny problème Madagascar. Io état fédéral io ok, mais pas avec ces gens là tsy miaraka amin'ireo olona reo satria tsy madio ny fisainareo fanapotika. Ary anareo mieritreritra hoe azo avantage, ohatra zao, moi je suis sud-est, raha nareo mieritreritra hoe azo avantage amin'ireo de faux. Efa namidiny, raha ohatra hoe ny sud-est no exemple ohatra, de efa namidiny Siteny any Mananjary, namidiny amin'ny reo Rosiana reo, nanao accord commercial niaraka tamin'ny Rosia i Siteny amin'ny resaka volamena. Dikan'izany izy ihany no mahazo ny miaraka amin'ny isany anaran'le fokely iny, le député Mananjary no mamaritra amin'ny Mananjary. Avereniko aminareo, député Mananjary, zanaka Mananjary zany mamaritra amin'ny Mananjary am'izao. Et ça va être pire satria ty vola kely, ça va être pire raha ohatra hoe io état fédéral io no apetraka eo. Mais moi je suis bien d'accord zany hoe d'accord mihitsy am'le déconcentration de pouvoir an'le mpitondra e, je suis d'accord avec ça e. Fa mais comment cadrer ça? C'est pas avec des gens comme ça en tout cas. Any tsy olona ohatra reny mihitsy ny afaka mivéhiculer zavatra mahasoa amin'ny Madagasikara, fa manaova jamba daholo nareo de hoe mieritreritra zany hoe non, remerinareo satria tsisy inina ao amin'ny ampovoantany et cetera, zay mahatonga an'zareo any. Non, tsy resaka zany. Raha mifanerina nareo mieritreritra hoe resaka volamena sy resaka. Nous sommes que les matières premières amin'ny fitondrana, na matière première fotsiny eny ao amin'ny tanitsika. Avereko aminareo hoe matière première fotsiny eny ao amin'ny tanitsika. Tsika tsy tsika manana intellectuel, fa lasa ny olona te andafy daholo ny intellectuel atsika. Ny transformation an'io eny tokony ho jerena, fa re zay matière première kely ary sy ary a, ça change pas grand chose à la situation de Madagascar. Ça changera juste fotsiny a ny situation an'le petit baron le niteneko anareo tamin'ny voalohany hoe on est comme à l'époque féodale. De ny situation ny petit baron iny a mampanakarena kokoa noho nareo, fa nareo de ho andevony. C'est compliqué a rehefa ohatra hoe miresaka amin'ny olona tena hoe tsy nianatra, tsy nianatra, parce que moi j'ai za nianatra, moi j'ai appris le droit public a. C'est pour ça que je comprends très très bien la situation. Zavatra nianarako io a, de haiko tsara io a, zavatra mifeheziko io a. Ary efa za koa efa élu la raha teo, donc mon expérience fait que je comprends tout à fait cette situation là. De fantako tsara mihitsy hoe inona daholo, ça implique quoi, c'est quoi un état unitaire, c'est quoi un état fédéral, inona no différence, etc. Fa pour l'instant a, raha tianareo handroso a any amin'izany état fédéral zany, de faut déconcentrer le pouvoir, ne pas donner le pouvoir à un seul homme. Dikan'izany hoe tsy omena ny UPRRM io fotsiny ny pouvoir, fa déconcentrena. On donne des pouvoirs au préfet. Après, on étend ça à donner des pouvoirs aux maires et aux chefs de région, hein, chef de département. Mais pour l'instant na ny maire sy na ny anina tsy afaka misafidy ny ekipany, surtout au niveau des ministères tsy afaka misafidy ny ekipany. Ny gouverneur no mbola migouverne ao Madagascar. Tsy haiko na akobonareo hoe c'est l'extension du pouvoir, de la concentration du pouvoir an'ny PRRM ane zany e. Ah, je sais pas comment expliquer ça, hoe hanao cours magistral ve sa hanao inona, fa andana alohany a jerevo hoe ahoana comment s'est passé la déconcentration du pouvoir en France et comment se passe la décentralisation aussi. Fa mampime be, tena mampime be, mampime be hoe inona daholo ny étape, fa tsy mandehandeha ohatr'izao. Inona daholo ny dispositif tsy maintsy apetraka pour que ça se pérennise. Problème au Madagascar, on crée des projets, on crée des projets, mais on sait pas les suivre. Zay ny teneko, tsika tsy mahay manaraka lalàna. Tsika ane be dia be ny intellectuel tsika hoe mahafantatra tsara hoe an'io lalàna io anina, fa mila appliquena fotsiny hoe izao lalàna izao de mety io, mila appliquena fotsiny hoe izao lalàna izao de mety io, fa tsisy mi-appliquer. C'est ça le problème. Tsika koa tsy manana moyen, satria mpitondra antsika zay zavatra miditra, zay vola miditra rehetrarehetra de any am-paosiny. Rien que l'exemple de Tamatavy, amin'ny base de centaines de millions d'euros nomeny FMI sy ny Banque mondiale tamin'ireny traboina reny, tonga tany Tamatavy ve? Non, tsy tonga tany Tamatavy. Deuxième problème, donc narodana ny tranon'le olona, zay olona rehetrarehetra tsy santeny tsy nahazo indemnité. Ny olona nasanteny ihany nahazo ny indemnisation, je veux dire ny trano nikoroan'ny potehana reny. Troisième fois zao mahay zao ny tsenan'ny Tamatavy. Est-ce que vous pensez vraiment, andro azo miteny anary zao, hoe à qui profite tout ça, à qui profite le fait que mahay ny tranony Tamatavy, mahay zao, mahay ny anany Tamatavy, potiky Tamatavy? À qui profite? Anjaranareo mieritreritra hoe à qui profite io may io. Tsy any amin'ny Rajoelina mihitsy. Rajoelina de tia ny Tamatavy. Raha ohatra hoe jereko a, de tia ny Tamatavy Rajoelina. Mais en tout cas, zay ny teneko anareo hoe mampime. C'est ça, c'est vu dans l'histoire hein. Tsy zahako no miteny an'izany hoe j'affirme pas ça comme ça hein. Fa ao anatin'ny journal rehetrarehetra, rehefa ao anatin'ny journal Madagasikara depuis ny fitondrany a, de Tamatavy anisan'ny ville tena hoe nataony karakarany. Donc de ito manapotika ny Tamatavy ito PRRM ito. Raha nareo no nareo marika, de le zavatra le tena tiany le Rajoelina indrindra tiano atao Miami no potehany. Valifaty politika io fa mody hoe atondro, mody hoe en fait sy mody hoe atao écran de fumée fotsiny le ana hoe le Rajoelina no manapotika ny any mandoro ny tsena. Tsy mamparary anazy ve io? Tsisy nanao ny ina moa tiako tenenina, il y a pas très longtemps, il y a 2 ou 3 ans, nanao ny rénovation tao amin'ny tsena tao izy ndray ve ny andeha andoro ny zavatra nataony? Aza mampime za tsy pour un Rajoelina, mais c'est quelque chose qu'on sait très bien hoe zay. En tout cas, état fédéral anareo io mampime ana misy de olona tena mbola tsy ça réfléchit pas quoi. Zay ma courage be daholo nareo.